Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Almira Tanongjay Zaitomni, echipa ni Le Cœur et la Voix de Madagascar, Almira Rirnanj Funarcho, Zike Panara, Kaniradiomada.com, Stevimada.com. Jentianaka fina iray, PRPU, Harti Fanampi, Nuvaintzike Amniti Anjuaniti. Tratran'ny aretina poliomielita fonikely Ramatora Zakaralfine, ary nitondra takaitra ka tsy afaka nampiasa ny tongony intsony. Isandre tena manampy azy hioaran'io fahasembanana io, nitsinanavahan'ny iray aman-dreny tamin'ny fomba nitaizana azy, mihoatra amin'ireo mpiraitam-po aminy araka ny nambarany. Mandritra ity fanadihadiana ity dia izarantsika ny fahazazana izy, ny fidirany teo amin'ny sehatry ny asa sy ny tokantrano, ary ny fahitany ny fandraisan'ny fiarahamonina ireo olona manana fahasembanana ankehitriny. Tolo izao mpiarakodia no hiatrany am-bohaka. Fa polio nahazo aho. Polio manko a, tsy dia fantatry ny olona angamba dia hoe maladie virale ny polio. Misy aloha polio héréditaire fa le nahazo aho zany a virale, zany hoe efa asa roa telo taona mivoan'le izy araka ny filazan'ny ray aman-dreny. Dia rehefa tsy vita vaksiny dia mety ho voan'ny polio daholo ny olona na amin'ny taona fahafiry na amin'ny taona fahafiry. Nanahoana ny ainanao mety amin'ny indrindra hoe tany am-pianarana ny ainao ny lehibe? Ie, tombona mihitsy ilay fanontaninao. Mbola kely ilay izy a, mafy be ho an'ny zaza ny manana fahasembanana, na inona na inona karazana fahasembanana, satria miara-miaina aminao a ankizy mitovy aminao izay tsy afaka mahafantatra mihitsy a ilay mahazo anao, fa dia mesana ianao, misosona ianao. Hitako hoe tombontsoako dia za lehibe tao anatina fianakaviana tonga dia nanampy ahy tamin'ilay fitondrana n'lay fahasembanana, zany hoe za zany tao amin'nytokantranonisy ah ray aman-dreniko sy mpiraitam-po tsy nisy ny hevitra hoe olona manana fahasembanana izany, fa voakapoka ohatrany ankizy rehetra rehefa maditra. Ny raharaha ao an-trano a fampizaranny ankizy rehetra ao an-trano ny asa dia manomena izay tandrify aza, fa tsy hoe ianao ny manana fahasembanana dia genagenainy. Dia rehefa tany an-tsekoly indray izany a eritreritro fotsiny hoe ahoana ireny fomba hiatrehako an'reto ankizy mpiaramonina amiko ato am-pianaran'ireny. Eny, hatramin'ny mpampianatra mihitsy ary dia izao miezaka be ah tamin'ny fianarana dia azo lazaina hoe za zany a mialatsiny tsy hoe hidokantena fa nahay be ah tany am-pianarana. Izay zany no ohatrany hoe fanomezako lanja ny tenako eo amin'ny hafa hoe tsy maninona fohatran'izao mitoto fa za mahay be nonareo rehetrarehetra, dia an'izay aho ohatra mahatsiaro tena hoe tsy matsabantsy. Marina nahitako azy tsy dia nanahirana loatra raha amin'izay lafin'izay, fa nanahirana ihany satria tamin'izany tena navaivay be ny fanavakavahana ara-pôlitika. Dia satria ny tena tsy tao anatin'la ami'ntoko pôlitika mahazo vahana, dia rehefa nanao demande dia afitehany ny sisiny. Dia nefa ny any roa iny tena lefa nytany toerana lavitra be première affectation nandeha, tena tsy nandeha fotsiny izao a. Dia farany kay a misy toerana azo nandefasana ihany. Dia ohatrany hoe mbola hiteny indray ve za hoe mbola afaka tolobeko koa izany a, tsy tafala teto Antananarivo a. Tamin'izany a mbola nanana hoe condition hoe tsy tokony miala lavitra andrenivohitra, satria eto andrenivohitra no misy an'le toerana azo hitsabonanay. Dia avy eo koa moa tamin'ny fotoana nandraisako asa za fa manambady, dia nivadiko ny asa teto Antananarivo, dia ohatrany hoe hevitra anankiray mbola tsy tokony sarahako sarahako toerana vadiko izany, satria eto Antananarivo ihany misy toeram-piasan'ilay vady. Fa taty aoriana be any ataoko hoe fa dimy ambin'ny folo taona ny asana vao nahita olana kely teo amin'ny toeram-piasana, ary ilay izy mampalahelo fa tena olana feno fihetsaram-bola tsy olona efa niara-niasa tamiko teo valo taona
Mampianatra moa ny asako tamin'izany dia nahazo borsa rano dia ho any an-dafy telo volana fa saingy ilay izy a ny fanandrify amin'ilay fidira mpianatra septambra oktobra novambra dia nikataka tamin'ilay tompona ndraiky zaho a mba tsy hoe avaritra andreny fa mba amboary eo ianao sy mitena zany fa jereo ary tianao oy taitra kely any tamin'izay fa olona ho a na dia ny ahitany mpianatra anao amin'izao ary aho izy izy fa zaho a maninona anao teo a izany vao natsapa hoe aizy izany manao mahita fahasamihafana eo amiko sy eo amin'ilay mpampianatra afy eny e misy ny fahasamihafana fa tsy misy ny fahasamihafana raha eo amin'ny fanataterahana ny asa efa manakaikikaiky ny roapolo taona hiasana mahazo an'izany a dia hitako hoe tena mbola misy antoka ilay efa nilikiliana ndraindray tsy tenen'ilay olona ny izy fa kay sainy ilay izy dia pongatra tapoka amin'ny fotoana faran'zitsy ampozinao fa zara ny tena hoe efa nilikiliana amin'ny vatana aloha mbola tsy nena an'izany raha ny vady dia ny rosoanareo tamin'ny hoe fanambadiana tsy nametraka olana ve ny fianakaviana rotonda atomboko any amin'ny fionana ny fionana azo lazaina hoe tsy nampozina ihany fifandrofian-javatra fotsiny hoe ny zokoko vavy nanofatra ny tao amin'ny zokony vavy izay aloha izany la sehatra ny aonana dia nisy fisehon-javatra izay nampiazakazaka ny fanapaha-kevitray ivady izay tsy mba ny sipa izay moa ny fomba fiteny mazatra izay tsy mba ny sipa elabe izany fa olona efa samy vonona iroso amin'ny tokantrano dia lazaiko anao hoe fisehon-javatra eo amin'ny fiarahamonina ohatra ny ampiazakazaka ny fanapaha-kevitray dia tsotsorina angamba hoe zahay tamin'izany tsy mpifanina fa tena mpinamana fotsiny dia nefa ny fiarahamonina dia efa nanendrikendrika anay hoe miaraka ary izy tamin'izay ny tena nyenjerany rehetra hoe manadala ahy tsisy ininona mihitsy nefa teo aminay fa izay zavatra izay kosa nefany a ohatra ny nanapa-kevitra natapa-kevitra azy ohatrany hoe avy atrany mihitsy dia nanao fanambarana hoe izay vady ny fianakaviana aloha eo ilay mahatapoka ilay izy dia somary taitra kely manohatra kely eo koa ilay mahita amin'ilay toebataka dia somary manana iah hoe tena azo antoka ve fa afeno ny andraikitry eo amin'ny vehivavy ho vady ho reny ho mpikarakara tokantrano dia nefa motsy tsy dia naharitra izany telo ny zanakay amin'izao fotoana izao ary manana zafy efatra izay fa manana zanaka telo izany a angamba midiky izany alavan'ny fotoana efa naretan'ny fanambadiana tomboko any amin'ny fitondrana azy amboaka sy ny fiterahana azy mihitsy fa lay tena fitaizana manko tokony tsy dia isy fahasamihafana amin'ny fomba fitaizan'ny olona rehetra fa misaotra an'Andriamanitra fa tsy nisy nanahirana mihitsy izany na mitondra azy amboaka na miteraka azy a fa ohatra ny olona rehetra tsy nila fanodidiny fa dia mandeha amin'ny fomba natoraly dia mitaiza azy mora la tena mitaiza hoe mampahandro osiny sisa ny olona rehetra nge ny akamaroan'ny olona makapanampo daholo anatanterahana an'ireny fa sarotra be miambo hoe mahavita tena ny azo lazaina kosa nefa dia tsy nietehitra na tamin'ny ray aman-dreny na tamin'ny piraitam-po na tamin'ny izaniza fa dia natao tato an-tokantrano ihany a dia misy manampy eo dia tsisy nanahirana mihitsy sigaliko manokana izany a rehefa lehibebe manko ilay ankizy dia hitany izany tato an-trano fa tsy misy mahasamihafa ny fihetsika sy ny zavatra atao amin'izay hitany any amin'ny tokantranon'ny olona hafa hoe manao raharaha mandeha miasa ny velany iainany izany fa tsy ampianarina azy manokana zavatra ny iainany hoe ay mandeha any amin'ny fivoriam-pianakaviana mandeha manao adidy atseroa akoatra ny asa fivelomana ato an-trano mahavita ny asa tatokantrano dia efa tafapetraka ho azy eo an-tsainy hoe tsy misy mahasamihafa nyreti olo ity amin'ny olona hafa
De rehefa le mandeha mianatra izy a, tsy manana complexe mihitsy zany izy raha oharina amin'ny namany. Ohatra hoe miadivarotra mihitsy hoe nena mitsena any am-pianarana androany a. Rehefa tsy miasa madame Ralphine, inona no fialamboly ataonao? Mihaino mozika, mozika isan-karazany, klasika, country, jazz, izany karazana mozika tiako. Mamaky boky a, de manjaijaitra, na manjaijaitra ny akanjony atao an-trano ihany fa tsy manao ny any ivelany mihitsy, de manao akanjo ba. Ny fivoaran'ny fihetsiky ny fiarahamonina sy ny fanjakana manoloana ny fahasimbanana, ataontsika tao anatin'ny taona folo anankitelo, trois décennies no resahako eto. Tany am-boalohany aloha dia tena manjaka be mihitsy ilay fanirikiliana. Ary natramin'izao a raha mbola misy ny olona manafina ny zanany manana fahasimbanana satria mamenatra eo anivon'ny fiarahamonina, mamenatra eo anivon'ny fianakaviana. Dia misy fivalana amin'izao fotoana izao. Voalohany aloha eo amin'ny fijerin'ny fiarahamonina tena hoe regard sy attitude zany. Satria efa mba tsapa hoe misy vokany ny ezaka nataon'ny vokatry ny fitsanganan'ireo fikambanan'ny olona manana fahasimbanana. Ny fanjakana koa de miova satria amin'izao fotoana izao fantatsika fa misy ny lalàna momba zoan'ny olona manana fahasimbanana. Lay fito amby sivifolo ohatra efatra amby efapolo efa tamin'ny taona valo amby sivifolo sivinjato sy arivo zay, kanefa mbola misy ihany ny resaka satria tsy mbola mihatra zato isanjato a io lalàna io. Io lalàna io raha teo a tsy tonga lafatra fa mbola be dia be ny lesika eo aminy. Ary anisany atao hoe lesika eo amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao a dia misy an'ilay fifanarahana iraisam-pirenena nankatoavina teo anivon'ny fivolomben'ny firenena mikiamana tamin'ny taona enina amby roa arivo. Izy io a mila ankatoavina, zay angamba no azoanikana an'ilay teny frantsay hoe ratification, mba hahafahana mampihatra azy eo amin'ilay firenena. Amin'izao fotoana izao valo amby dimampolo amby zato ny isan'ny firenena efa nanao an'izay fankatoavan'izay fa mbola tsisy an'izay Madagasikara. Ary zay mbola ezaka taonay amin'izao fotoana izao satria efa misy ny antenimiera-pirenena andresy lahatra ny antenimiera-pirenena hoe ankatoavy io fifanarahana iraisam-pirenena io.